Salama ramose. Salama tompoko. Raha amin'ny ramose manokana zany dia ino zany sehatr'asa hoe tegna tokony hampandroso Madagasikara? Famboliagna ve sa asa tsy miankigny sa fananganana orinasa sa asam-panjakagna? Raha jerentsika zany ny Madagasikara sy ny mponina ato aminazy zany dia ny mpamboly sy ny mpiompy zany no betsaka indrindra sady mbola malalaka be ny toerana ahafahana magnano izay sehatra famokarana sy famboliagna sy fiompiagna zay ka mazava ho azy fa ny famboliagna sy ny fiompiagna zay no ataontsika hoe tokony hatao mafimafy kokoa mba ahafahana mampandroso haingana ny Madagasikara satria isaky ny toerana rehefa mahita ologno zany dia saika zay zany no asa aman-draharahan'ny olo, mpiompy sy mpamboly. Misaotra betsaka. Ramose mampiasa internet na Facebook? Mampiasa internet sy Facebook zany. Dia magnano asa fitadiavam-bola aminazy sa? Aa, tsy asa fitadiavam-bola fa natao asa anaovagna ny fikarohagna ny document samihafa dia anaovagna ny fifandraisagna amin'ny namagna izay amin'ny sehatra samihafa sy namagna lavitra agny. Dia raha araka ny hevitrinazy zany, misy fiankinany be ve ny hoavinao sy ny fanjakagna sa mankory? Ya, ataoko hoe misy fiankinany be satria amin'ny maha mpiasam-panjakana ny tena zany dia tena miankina amin'ny fanjakana zany ny fiainana manontolo. Misaotra betsaka ramose.